Ho aiza igny e? Andeha Masomeloko baba e! Misy ino marô kay? Tandrignesa! Ho antsika vokany Masomeloko sy magnodidigny jiaby, ho fankalazantsika ny faha 26 volagna jona taogno 2023 aketo an-tampon-tanàgnan'i Masomeloka. Spectacle maventy be izay rahantsika amin'ny groupe Sangalove au grand complet, mazava ho azy miaraka amin'ny mpandihy anazy. Sangalove nagnano kawitry. Ke agnasagna antsika jiaby, na i Koto na i Kialo, na zaza na tanora, na olo maventy tiako volagny. Ary tsy ampaka an'izegny, ho antsika tanàgna jiaby magnodidigny Masomeloka, Ambodibonara, Namirana, Ampanotoana, Antsohihy, Amboderany Masora, Tratramarina, sy ny magnodidigny jiaby tsy voatanisa. Ke salakava aza mitsidy tambagny e! Sambasamba ndraiky nty, miaraka am Sangalove au grand complet, atampo-tanàgnana Masomeloka. Ke aza adigna ny daty, ny alatsinainy faha 26 volagna jona taogno 2023. Spectacle izay rahantsika amin'ny Sangalove izay manomboka amin'ny roa sasany folakandro amin'ny terrain ny commune Masomeloka. Vidim-pidirana amin'ny iskezahana atao amin'ny raha miraharaha zakan'olo jiaby 5000 ariary fa mahatafiditra aloha araiky. Ho antsika vao Masora sy magnodidigny jiaby misy lakagna natokagna ho antsika jiaby izay ndeha hijery spectacle. Ezama volagna tantine rendez-vous-tsika jiaby amin'ny kianjan'ny commune Masomeloka. Ary mbola tsy vitan'igny rehefa rava ny spectacle aza mbeky mbola misy mody baligny maventy be zay rahantsika amin'ny DJ surprise. Akontrampokonologna Masomeloka izay manomboka amin'ny 9 ora aligny. Vidim-pidirana amin'ny iskezahana atao amin'ny radio miraharaha zakan'olo jiaby. Ka hoy za hoe, ho an'olo le naregny, mifampilaza amle tsy naregny. De aza mitsentsengy. Organisateur mahazony raha. Sonorisation mafatoky. Kay salakavo magnanaova voky tsara anao fa anao kotrakan'ny coup de basse akao miherigny silogno anao. Sécurité azo antoka. Boisson sy tsakitsaky isan-karazany amle tiana be igny. Araka le nambarany, tô tsy maintsy tonga agny. Tongava maro.